La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Lavash kiri Manoatra ho anao ny vaovao. Lavash kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androan'ny fanaterana ny atota taratasy filatsahako fidinan'ny solombavombahoaka izay ho tanterahana ny fafito amby roapolo ny volana May ho avy izao. Solombavombahoaka ny Madagasikara izay mbola voatazana ho 1.100 isa. Mahakasika ny teti-bolam-panjakana 7.4 isy ny fanovana ara-teknika maro mialohan'ny anambarana ny teti-bola ampiasain'ny ministera voakasika ny fitambarana. Vinavinaina ho vita anatin'ny 7 andro ny fanamboaran-dalana etsy amin'ny arrêt 30 miazo ny vato-be 67 hektara raha nambarany tokana andaikitry ny fanamboarana. Ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponena sy ny asa vaventy ny tokony atao amin'izany. Miala amin'ny tamingana sy mialafo ankehitriny hodikazo izay isan'ny akora fototra amin'ny anamboarana ny taratasy antemora izay isan'ny vakoka malagasy. Mbola maro ireo fianakaviana no mivelona amin'ity asa ity ankehitriny. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nametra-pialana ministry ny raharaham-bahiny iraniana ny alatsinainy teo tamin'ny alalan'ny Instagram. Tao anatin'izany no nametrahany fialantsiny amin'ny vahoaka iraniana noho ny tsy fahafahany mamita any andraikiny hatramin'ny farany. Ny adidiny ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko fotoana ny vaovao eto amin'ny Kolo TV Taminasanoary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androan'ny fanaterana ny antota taratasy filatsahako fidiana solombavombahoaka izay ho tanterahana ny 17 ny volana May ho avy izao. Solombavombahoaka ny Madagasikara izay mbola voatazana ho 1.100 ny isany. Kaitao Andriatsila. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanaterana antota taratasy filatsahako fidiana solombavombahoaka izay ho tanterahana ny 17 ny volana May ho avy izao ary tsy farana raha ny 12 ny volana Martsa amin'ny 10:00. Misy ny antota taratasy tsy maintsy ho fenona sy ireo fepetra mifandraiky amin'izany izay aterina eny amin'ny oveka ao amin'ny distrik mialohan'ny anaterana izany eny amin'ny seni. Ny kopia manontolo momba ny sora-pahaterahana na ny kopia ny karapanom-pirenena voamarina ara-panjakana. Taratasy fanamarena fizakana ny zoam-pirenena malagasy na ny nationalité zany io. Kopia ny taratasy filazantsazy larina fahatelo na ny bulletin ny casier judiciaire bulletin numéro 3. Kopia ny karapifidianana na taratasy fanamarenena fisoratana anarana ao anatin'ny listy mifidy. Taratasy fanamarena nomen'ny sampanarahany hetra mikasika ny fandaovan-ketra mandritsy ny 3 taona farany. Fanamarena ny fanolorany atoko politika na vondrona atoko politika zay zany. Dia fanamarena amponenana certificat de résidence. Dia tapakila manamarina ny fandaovana ny fandraisana anjara ny candidat amin'ny fanontana ny bulletin tokana. Dia ny farany fahavalo modely ny famantarana misy ny toetra mampiavaka apetraka eo amin'ny bulletin tokana atao anatina CD. Ho an'ny Antananarivo ho avaratrany manokana hatramin'ny 10:00 tsy mbola nisy kandida nanatitra antota taratasy tamin'ity androany ity. Tahaka ny fifidianana teo aloha, afaka manana solombavombahoaka roa ireo faritra ahitana amponina mihoatra ny 3 hetsy. Fepetra izay miatra amin'ny toeram-pifidianana misy 2.30. Araka izany, voatazona ho 1.100 ihany ny isan'ny solombavombahoaka ny Madagasikara. Ny eo amin'ny oveka manokana tsy miova ny fomba fiasa, izany hoe manana 27 ora ny oveka andinihana ny antota taratasy firotsahako fidiana. Aorian'izay, raha toa ka misy ny fandavana, manana 17 ora ny kandida izay soloy ny mandatera toerana ikarakarana sy anarenana ny tsy mety.
Ny maraina teo nandray ny iraka ny banky iraisam-pirenena teny amin'ny lapany Mazoarivo ny Premier ministre lehiben'ny gouvernement fihaonana izay niresahany izy ireo ny fanomezana ny fiara-miasa amin'ny tetikasa iarahany rotota ho fampandrosoana ny Madagasikara. Fezora fa isan'ireo firenena 20 atsy Afrika iandraketany Jean-Claude Chachwong iraky ny banky iraisam-pirenena avy any Washington i Madagasikara. Ny maraina teo no tonga niaona tamin'ny Praiministra Malagasy Tsy Christian tao amin'ny lapany Mahazoarivo ny tenany niaraka tamin'ny solotena maritra ny banky iraisam-pirenena eto amintsika sy ireo délégationna notariny. Antony fihaonana ny fanamafisam-piara-miasa eo amin'ny rotonta. Nous avons abordé la coopération entre la Banque mondiale et Madagascar. Ny ompanana ny resaka ny fanaovana teto ny fanatsarana ny fomba fiara-miasa sy ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy ny banky iraisam-pirenena izay ivoaka miandalana ihany. Hatreto aloha mizotra amin'ny antsaka sy andavana izany fifandraisana eo amin'ny rotonta izay. Nomen'ny Praiministra ireo torolalana amin'ny fanatsarana sy fanamorana ny fifampirarahana amin'ny banky iraisam-pirenena. Améliorer ce dialogue avec la Banque mondiale. Ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta izay antenain'ny vahoaka malagasy fa hitondra asa fampandrosoana marina ho an'ny Madagasikara. Fa mahakasika ny teti-bola-panjakana dia zana ny amoana ny LFR 7.4 mialohan'ny volana jona ho avy izao araka ny nambaran'ny ministra ny toe-karena sy ny vola tamin'ity androany ity tsy maintsy isy araka izany ny fanovana ao anatin'ny LFI 7.4 miantarandriana. Tsy maintsy isy ny fanovana ny LFI 7.4 na ny teti-bola-panjakana 7.4 araka ny nambaran'ny ministra ny toe-karena sy ny vola androany. Amin'ny fanarahana amin'ny vinana apetraky ny fitondram-panjakana izany. Araka io tsy andrela fa hivoaka amin'ny alohan'ny volana jona izao ny LFR na ny loi de finances rectificative 2019 hoy ny ministra ny toe-karena sy ny vola. Ka noho izany tsy ho ela dia voaroso volanina eo anivon'ny firan-kevitry ministra ny loi de finances rectificative vaovao. Izany no atao dia mba ahafahana miasa avy hatrany fa tsy andry izay fotoana hafa na nemotra indray izany fandaniana loi de finances rectificative izany satria be dia be ny ataontsika hoe tetikasa izay miandry ny fandaniana izany loi de finances rectificative vaovao izany fa indrindrindrindra koa ary nilazaiko tao ny fahazoantsika ny document vaovao, document de stratégie nationale vaovao, stratégie d'émergence pour Madagascar izay antsointsika azy mbola hifanarahana aoriana kely ao fa tsy maintsy ampifanonjona ireo, tsy maintsy atao arak'izay mahamaika azy fa tsy maintsy hodiniana izay ahafahana mahazo izany loi rectificative, loi de finances rectificative mialohan'ny ataontsika hoe volana jona ny titoan'ity. Raha ny fanazavana trany, lafy ny maro ara-teknika ihany koa no mbola sy mpanovana. Hatreto aloha, mialohan'ny fanovana mandritry ny LFR 2019 io, mijanona amin'ny fitsinjarana teo aloha ny mikasika ny teti-bola. Izany hoe raha toa ka misy ny fampiasana vola eo anivon'ny ministera tsirairay, mitsinjara amin'ny alalan'ny sampandrahara tafiditra anatin'ny LFI izany. Raha tsy ahivina ministera maro no lasa mitambatra ankehitriny. Isan'izany ny ministera ny toe-karena sy ny vola, ministera ny fifandraisana sy ny kolotsaina, ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana ara-teknika sy ny fiofanana arak'asa sy ny maro hafa. Etsy ankilany, anatin'ny fotoana fohy ny ivoahany LFI 2019 version officielle na ofisialy. Fanamoaka naoty mampatsiahy ny tokony amiarenan'ireo mpiasa-panjakana efa tsy tokony ampiasa intsony ny passeport diplomatique sy ny passeport de service atao anatin'ny 12 andro ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy Rarison Andry. Mampatsiahy ireo tompona andraikitra ambony mpanjakana teo aloha rehefa tsy miandraikitra izany intsony ny ministeran'ny raharaham-bahiny amiarenana ao anatin'ny 12 andro ny passeport diplomatique sy passeport de service nampiasan'izy ireo. Nambaran'ity naoty ity fa fananan'ny fanjakana malagasy ary fampiasa amin'ny famitana iraka ampanaovy ny fanjakana malagasy ihany ny passeport diplomatique sy ny passeport de service. Noho izany raha tsy miverina eny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ao anatin'ny fotoana 12 andro io izany dia ho foana ny fanjakana rahateo. Ireo izay minitsy manaraka ny voalazan'ity notisy izay nahavery izany dia hiarany tsy fahazona manavo izany passeport diplomatique na passeport de service izany ao anatin'ny herintaona.
fa tsy tokony roso tamin'ny fampiatoana ny asan'ny police de la route ny fitondram-panjakana afan'ny roso tamin'ny fampiarana ny ady amin'ny kolikoly ho ny syndicat ny polisy pirenena tamin'ity androany ity orinasa. Taorin'ny fanapahana nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta farany teo izay nampiato vonjomaika ny asan'ny police de la route mandra-pivoaka ny paikady vaovao hiadiana amin'ny kolikoly. Nanao fanambarana ny syndicat ny polisy pirenena tamin'ity androany ity teny Mahamasina fa tsy ankasitrahan'izy ireo izay fampiatoana izay. Ny polisy pirenena dia efa niady amin'ny kolikoly hatramin'izay ary raha ny tena marina aza tsy mbola nijoro ny Bianco dia efa nanana sapan-draharaha miady amin'ny kolikoly ny polisy pirenena. Na izany na tsy izany, vonina ny syndicat sy ny polisy pirenena hanampy ny politika-panjakana miady amin'ny kolikoly, mangataka ary mitaky ny fampiharana ireo soratra rehetra ao anatin'ny sata amin'ny fe manokana ny polisy pirenena. Misy ihany koa ny statut annexe. Tokony fiadiana amin'ny kolikoly no natao fa tsy hoe fampiatoana ny asa izay efa ampelatana ny polisy pirenena. Ankoatra izay, nanambara ny syndicat ny polisy pirenena fa tsy iken'izy ireo intsony tsindry-bokotra sy ny intervention mpahazo azy ireo eo am-panatanterahana ny asany ataona olona ambony. Ny polisy pirenena dia tsy manaiky intsony ny fanelanelanana intervention ataon'ny olona tsotra na olo maventy eo am-panatanterahana ny asany. Voasambotra ohatra misakana tomobile anankiray ny polisy dia misy olona au placé manao intervention ny zavatra iny dia verimaina fotsiny dia fanazaziana izay ataon'ny polisy pirenena. Izay zavatra izay dia manimba ny asan'ny polisy pirenena. Isy ny fifampidiniana eo amin'ny syndicat ny polisy pirenena sy ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka raha ny fanazavana hatrany hitondran'izy ireo ny sosikevitra amin'ny ady ara-manana dia ny famongorana ny kolikoly. Tontolon'ny serasera dia asy-panavaozana ny televiziona malagasy omena vahana ny tanora. Izany ny fanazavana ny tale generaly ny ministera ny serasera manoloana ny fanavaozana eo amin'ny fampahalalam-baovao manomboka ny volana martsa ho avy izao. Michela Panartso. Raha toka niteraka resabeto amin'ny tambazotra sosialy ny fanoloana ireo mpanolotra vaovao amin'ny TVM, nanamafy androany ny avy eo anivon'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina fa tsy misy intsony ny fiemorana ary hanomboka amin'ny fanavaozana ny fampahalam-baovao amin'ny ankapobeny izy ireo. Ny endriky ny vaovao ovaina, izany hoe ny forme ozy isitsika, ny plateau, ny fomba fanaovana azy, fa indrindra koa ny votoatiny. Ny votoatin'ilay vaovao alefa ao amin'ny TVM zany dia ovaina mba tena ny filazam-baovao sy ny serasera no hatao ao fa tsy sanatria kory hoe ho lasa fanaovana dokam-barotra ny rakoto na irabe na ny orinasa zatsy na ny orinasa zaroa na ny sehatrasa atso sy atsy fa mba tena le hoe vaovao araka ny mahavaovao azy zay no ho lazaina sy ho ampitaina amin'ny vahoaka malagasy. Ny fiovana mety ngezangeza ao amin'ny izay votoatiny izay zany dia mety any amin'ny resaka kolotsaina sy ny fitaizana ny vahoaka. Raha ny fanazavana hatrany dia omena vahana manokana ny tanora amin'izany. Nanamafy hatrany ny tompona andraikitra fa diso ny filazana fa fanavakavaam-bolon-koditra no kasaina atao. Mahakasika an'ilay olona nofidiana manokana dia olona mpiasan'ny TVM ihany ireo. Ary olona efa niasa tao 10 taona ny amin'ny sasany fito taona, ny olona farany ataoko hoe vetivety indrindra ny asa tao dia olona 3 taona sy 7 volana eo. Omena laka tokoa ny tanora, sanatria kory hoe niantitra tsy mahay ninina fa amin'izay hoe ny lehibe mba efa ataontsika hoe fa nahavitany azy ka mba ahisiany fitohizan'ny fahaizana eo anivon'ilay televiziona malagasy dia tsara raha mba ampitaina amin'ny ataontsika hoe ny zandry olona indray ny fanilo ary ireo mpanolotra teo aloha no manofana andry zareo. Ny zoma voalohan'ny volana martsa izao no manomboka hita izay fanavaozana izay. Iova amin'ny fotoana io ihany koa ny mpanolotra ny fampahalalam-baovao. Lafim-baovao hafa kosa indray dia vinavinaina ho vita atao anatin'ny 70 andro ny fanamboaran-dalana etsy amin'ny arrêt 30 miazo ny Vatobe 67 hectares. Raha nambaran'ny tompona andraikitry ny fanamboarana ny ministera ny fanajariana an-tany ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy ny tompona antoka amin'ny izany Fezora Faly.
Androany no niroso tamin'ny fametahana pave ireo tompon'andraikitry ny fanamboarana ny lalana etsy amin'ny 720 hektara eo amin'ny are 30 miazo any Vatobe. Ity lalana ity izay potika tanteraka ary niteraka fitohanan'ny fifamoivoizana saika isan'andro. Ny orinasa Leong BTP miaraka amin'ny ministera ny fananjarena ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy no miara-misalaha amin'ny fanamboarana izany. Vinavinaina ho vita atao anatin'ny 7 andro ny asa raha ny fanazavana azo. Ny azony mpampiasa lalana tanteraka izy zao amin'izao eo amin'ny 40 zoro apepri zao amin'izao 1600 metre carré ny aleto dia midona eo amin'ny ataon'ny machine io apepri fotsiny nanaovana azy fa mbola miakina ny zavatra surface mieny zay simba io arakaraky ny prasy izany ny prasy ratsy atao pave. Fomba fiasa napetraka ny anamboarana lalana maharitra sy tsara kalitao ho an'ny vahoaka malagasy araka izay takiany ny mpampiasa lalana. Manana andraikitra amin'ny fikojakojana ihany koa nefa ny rehetra, indrindra ny commune amin'ny fanadiovana ny fantso ny voanina rano. Eto amin'ny commune zany tokony hoe mandray andraikitra kely ny commune amin'le resaka caniveau amin'le canal amin'ny sisin'le lalana fa iny foana zany matetika mahasimba ny lalana 67 eto amin'izao satria tsisy curage tsisy notillage mihitsy zany ny commune amin'izao anamboatra izy tika dia ohatra zao foana rehefa iny tsy vita tony ny andraikitra izy zany atao anatin'ny surface ny arabe. Natao kodavitsana ny lalana le tsy andrasana ho simba be le lalana vao atao réparation tokony izy mbola lavaka kely iny dia tokony amboarina satria andrasana fotika be le izy vao anina dia lasa mahatonga olana be dia be manimba automobile fiara mahatonga embouteillage be. Tokony atao materina le course le goudron amin'io zay mahatonga ny izy an'io goka lavo ary koa raha misy embouteillage tsy maintsy goka ny lalana fa vao mikitsina zany ny phrase anao dia mitoka le satria le goudron pousse mince. Ny 20 febroary lasa teo tsy ahivona no nanomboka ny terrassement ary androany no nandrotsahana ny pavé. Lalana maro eto Andrenivohitra no asim-panamboarana ankoatra izay. Tetika asa izay tafiditra ao amin'ny sahanasan'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy. Asa izay takiany ny ministera kalitao tsara amin'ireo orinasa manao ny fanamboarana ankehitriny, tsy hiverimberena ny fahasimbana aingana toy ny teo aloha intsony. Famarongana maneran'ny Madagasikara ny alatra lavanilina maitso tsy manaraka ny tete-androm-piotazana ihany koa ny akamaroan'ny ireo mpandraraha. Tsy mitsamiana araka izany ny tany vanilina amin'ny lavanilina eto Madagasikara. Michel Aranarzona. Lehilahy roa no fantatra fa tratra nangalatra lavanilina tsy mbola matoy ny lanja 2.30 kilao tany amin'ny distrika Nikongo ny fiandohan'ny herinandro teo. Afangaron'izy ireo amin'ny lavanilina efa masaka izany raha ny fanazavana. Fa raha ohatra ka zao volana febroary ka efa matoy ny lavanilina Nikongo, tsy marina mihitsy tombotsoan'le olona amin'ny fangalarana lavanilina, fiotazana lavanilina aloha. Satria izy manana lavanilina taloha, lavanilina be dia be taloha, dia afangarony le izy satria mora ividianany le lavanilina amin'izao. Vidiny mora dia afangarony lavanilina zao mo tsara prix efa miakatra ny prix lavanilina ka afangarony le izy lasa lafo vidy be le vanilina. Raha ny fanazavana trany dia tsy mitsaha mitotongana ny tany vanilina amin'ny lavanilina avy eto Madagasikara amin'izao. Isan'ny manimba ny tsenan'ny lavanilina eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Fiantraikan'izay amin'ny tsena iraisam-pirenena satria lasa kitsa daholo ny lavanilina rehefa tsy matoy. Kitsa lavanilina farany ambany qualité zay ny atao hoe kitsa. Izany hoe tsy ampy le taux de vanilline ao anatin'ny vanilina, lasa maimbo be la vanilina, lasa simba zany loy. Ary ny mikonty amin'ny resaka vanilina ity ny taux de vanilline ao anaty norme 1.8 miakatra any amin'ny 2. Kitsa zany any amin'ny 5, 6, 7, 0,05, 0,6, 0,7 ny taux de vanilline ao anatiny. Tsy manaraka norme mihitsy. Manomboka ny volana mera ny fanazavana ny fiotazana lavanilina. Raha ny fanadihadiana natao, mandinina ny 7 ariary ny kilao ny lavanilina masaka amin'izao. Raha ny totanisany voaka farany dia Madagasikara no mamatsy ny 800 ny lavanilina eo amin'ny vokatra iraisam-pirenena amin'ny vokatra mandinina ny 509 taonina isan-taona. Fa misy ambadika politika ny fampiataon'ireo mpanolontsaina munisipaly ny bentanana Antsirabe voalohany.
raha nambarany solontenan'ny mpiasa fitakiana karama no ataony antony fitokonana fa tsy ny fialan'ny ebe ny tanàna fa ny adindrika omina saina. Mpanolo-tsaina munisipaly ao amin'ny komuna Antsirabe voalohany miisa 470 tamin'ireo 470 no nifidy omaly ny fampiatona ny ben'ny tanàna Razanakolona Paul. Raha fitakiana karama no ny antomboan'ny disadisa ny afara tamin'ny fitokonan'ny mpiasa, izao nivadika ho fampiatona ny ben'ny tanàna izao. Fampiatona izay misy ambadika politika raha ny fanazavana ny mpanolo-tsaina manokany ny ben'ny tanàna. Misy ambadika politika amin'ny fitokonan'io, io fantotoana olona io, fa tsy fitakiana madio. Ny mampalahelo fotsiny dia ny mpiasa zany zay tsy mahatakatra an'izay dia ataon'olo fitaovana politika. Dia tonga ndray ny sahotaka omaly fa hoe ny vorondray ny mpanolo-tsaina hono tapitapoka teo hapiatony ben'ny tanàna. Ny hoe manara-dalàna ve izay fivoriana izay satria raha zohina ny fanazavako teo am-piantohana efa nisy fanalavana fotoam-pivoriana dia nefa ry zareo ny tena mivorana maritra indray vao mivory nefa nivory tampoka moa izy dia nisy fanambarana nataony hoe mampiatony ben'ny tanàna. Iny zany mbola misy dingana be dia be iny fa tsy hoe miteny ny mpanolo-tsaina androany dia hoe miato ny ben'ny tanàna dia miato tokoa. Fa misy manam-pahefana ambony hoe manaraka ny lalàna tokoa ve zany ary ina ny fahadisoana fatana mahafaty nataony ben'ny tanàna hampetony amin'ny anazy amin'ny asany. Manambara ny solontenan'ny mpiasa fa nisy namily ny tolona nataon'izy ireo. Tiako zany manambara aminareo mpanao gazety eto androany ary tsy maintsy natao ty satria lasa misy resaka politika be le greven'ny mpiasa zany ankehitriny satria lasa misy mpiara-mitolona mpitarotolona atao aza fantatra ary voapirofo fa dia miaraka amin'ireo mpanao politika any amin'ny atoko hafa sy ny sisany ka izay indrindra no ilazako eto androany hoe tsy tompona andraikitra ary tsy miaraka amin'ny intsony ny tenako satria ny fanaranay dia karama zon'ny mpiasa no nitakiana tao kanefa lasa ohatrany hoe fitakiana fametrahan'olona. Tsy nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety ny filohan'ny filakevitry ny tanàna ao amin'ny komuna Antsirabe voalohany momba ity raharaha ity. Tsy fantatra mazava hatreto ny antony nirosoana tamin'ny tsangatanana sy ny antony nampiatona ny ben'ny tanàna. Miandry ny fanapahan'ny ministeran'ny ady tany manoloana ity fampiatonana ity. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atantsika ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy androan'ny école numérique pour tous. Eo ihany koa ny olana sedrany taratasy antemoro rehefa avy ao ary. La vache qui rit, sady matsiro no mampazoto manery, misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy, fa na ny lehibe ihany koa. La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. J'ai envie qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Je pense que toi et moi, on peut faire des choses extraordinaires. Je te veux partout avec moi. Et tu sais quoi? Je te kiffe. Pour la Saint-Valentin, je te kiffe en 4G. Découvre le WeKiff 4G et plein d'autres kiffs à partir de 50 000 arrières. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa fitque numéro 1 malagasy. Je te rappelle que Dieu a créé la femme en dernier alors qu'il était au summum de son art. C'est donc elle qui est parfaite. Alors ne reste pas planté là à l'admirer. Vas-y. Il est parti. J'aimerais juste savoir ce qui se passe. Il y a un dingue qui a sauté au travers d'un tableau et il a fait un énorme trou. De quoi est-ce que vous parlez? Qu'est-ce que t'as fait, triple idiot? Rien. J'ai l'impression que pour ce projet, il faudrait être deux. Teresa, regarde! Alors quoi, tu vas la laisser partir? Incroyable.
N'oublie pas que je t'aime izay indray no horonan-tsara raha antsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny école numérique pour tous ho an'ny taom-pianarana 8 sy 24 arivo ka tao amin'ny CEGP Masoandro Itosy no nanomboana izany fanadinana etao Andresila. Nanomboka ny taona 4 arivo no nisy ny école numérique teto Madagasikara. Tsapa tao anatin'izany fa nienany tanyreo ankizy mandao ny sekoly na ny abandon scolaire. Niakatra ihany koa ny tapahafampanadinana ho an'ireo niatrika ny fanadinam-panjakana. Arak'izany, nitohizana ny tetikasa izay iarahana amin'ny Fondation Orange Madagasikara. Sekoly misa 7 no omena fampitaovana manaraka ny toetrandro ho an'ity taom-pianarana 12 arivo sy 24 arivo ity ka niteto amin'ny CEGP Masoandro Itosy no nanomboana azy tamin'ny fomba ofisialy. Ary tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana izay tanjona laharam-pahamehana kendren'ny ministera. Ny fampiasana sy ny fananana ireny fitaovana ireny dia manamora sy manatsara ny fanovozam-pahalalan'ny ankizy mpianatra ary manampy bebe koa hivelatra sy hafantatra ny zava-misy maneran-tany ary manampy azy hampianatena samirery, zany hoe mampivelatra bebe kokoa ny ankizy hanana fahaizana sy fahalalana ny fandanja amin'ny zava-misy maneran-tany. Ankoatra ny sekoly eto amin'ny faritra Analamanga, faritra maro no tsidihana ary omena tablety sy vidéo projecteur ahafahan'ireo ankizy misitraka ny antsoina hoe école numérique. Ohatra amin'izany ny ao Vakinankaratra, Bongolava, Amoron'Mania, Haute-Matsiatra, Sofia, Boeny sy ny sisa. Ho an'ny Fondation Orange manokana, efa 30 taona izy ireo no nisehatra amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana amin'ny firenena misy 30 aty Afrika. Effectivement pour le nouveau programme de Ao anatin'ny fandaharam-potoana 12 arivo sy 24 arivo, mikasany amaty sy sekoly misy 17 zahay, ka eto ny voalohany izay natomboka androany amin'ny alalan'ny fanomezana tablette 10 sy projecteur. Fitaovana ireo saingy loharanom-pahalalana ihany koa ahafahany ankizy mianatra sy mampitombo ny fahaizana. Facteur de progrès, un facteur d'égalité des chances pour tous. Ahitana mpianatra misy 13 sy arivo ny CEGP Masoandro Itosy, ka ny 590 amin'ireo no ao amin'ny klasy fahatelo. Ahitana mpampianatra misy 13 ao amin'ny CEG, ka ny 5 amin'ireo no FRAM. Ho an'ny ZAP Masoandro manokana kosa, miisa 57 arivo sy ray alina mpianatra, ary miisa 430 ny sekoly, ka ny 20 amin'ireo no sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana. Fa mialany tamingana sy mialafo ankehitriny ny hodikazo izay isan'ny akora fototra amin'ny anamboarana taratasy atemora isan'ny vakoka malagasy. Mbola maro ireo fianakaviana no mivelona amin'ity asa ity ankehitriny fanadina Henri Florio. Manodidina ny 200 taona ankehitriny ny namoronana ny taratasy antemora teto Madagasikara. Fianakaviana maro no mbola mivelona sy manao ity asa famokarana ity eto amintsika toy ny taranaka fahatelo mpamorona azy ireto. Miainga amin'ny dingana maromaro ny asa fanamboarana sy ny famoronana ny taratasy antemoro izay vita amin'ny hodikazo hita avy any amin'ny faritra atsimon'ny nosy antsoina hoe havo na havo-dramena. Isan'ny olana eo amin'ireo mpamokatra eto amintsika ny fiainan'ny hodikazo, eo ihany koa ny fivoaran'ny teknôlôjia. Dia eo amin'ny izay fisian'ny hodikazo izay indrindra amin'izao fotoana izao zany no miteraka olana satria sarotrarotra vao mahita anazy. Ny vokatra malagasy amin'izao lasa matin'le teknôlôjia vaovao. Indrindra ny ohatra zao hoe ny album photo zany zao ohatra tsy dia misy mampiasa firotsony satria efa vita le fankatsary amin'ny telefona ohatra zany. Resaka bonbonnière vita amin'le zavatra vita vahiny dia lasa tsy dia mandeha firy fa nefa na izany arany eo izany zavatra rehetrarehetra zany mbola misy antsika malagasy zany mbola mankafy le papier antemora ohatra hoe fanaovana fanasana invitation rehefa resaka mariage na événement familial arakarak'izay ataon'le olona. Lohamafisy ny teo anivony eo Mapi fa tsy marina ny filazana fa lasan'ny vahiny ny brevet an'ity taratasy ity. Betsaka ny fahalalana avy amin'ny razambeantsika nanamboarana ny papier antemora iny. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa zany entina iarovana papier antemora izay hoe connaissance traditionnelle izay. Nefa ihany koa afaka eritreretintsika hoe indication géographique na
fanondrom-piaviana ny filazantsika anazy amin'ny teny malagasy afaka eritreretina daholo entina hiarovana ny mpampiantemoro raha zoina hoe lasan'ny maorisiana ve sa ho an'ny gasy le anarana hoentin'le vokatra mihitsy ny arany hoe mpampiantemoro ny foko mantemoro tsy misy afa-tsy eto Madagasikara dia ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra izay zany dia manamarina zany eo mampifa any malagasy izany hoe patrimoine culturel malagasy zany ny mpampiantemoro. Miisa 7 ireo mpamokatra tonga nangataka ny fanamarinana kopamorona teto amintsika tamin'ny taona 720 raha 520 izany tamin'ny herintaona. Ilaina araka ny fanampanazavana trany ny anatsarana ny lalàna miaro ny zon'ny mpamorona eto amintsika mba hahafahana miaraka ny tokony ho izy ny zon'ny mpamorona sy ny mpigaroka eto amintsika. Fanampiseho ny fahavononany amin'ny fanomezan-tanana ampandrosan'ny Madagasikara ny diaspora any Lyon nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny solofiniana Mikael Pailalana izay nampafantatra ny zavamisy eto Madagasikara ankehitriny izay ao anatin'ny pejy vaovao tanteraka. Mampionana lakontarso. Mananjo tanteraka ahafantatra ny zavamisy mandalo sy iainan'ny Madagasikara ny diaspora any ivelany ahafahany mitondra ny anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena mba tsy ho tombotrano mionona. Ny 17 febroary teo niona manokana tamin'ny diaspora malagasy any Lyon isolofiniana Mikael Pailalana no sady mpitondra teny ny filohan'ny repoblika nandritra ny fotoany fampelezan-kevitra nampafantatra ny pejy vaovao izorany Madagasikara ankehitriny. Zava-dehibe no nitsongadina tao ary noresahana tao avokoa ny velorano izay naroso ny Andriamatofilo sy ny programme anasa IEM nijerena tao zany ary hita fa maro ny malagasy eto ampitan-dranomasina no te hitondra anjara biriky ao anatin'izany ary niverina ihany koa ny fanantenana sy ny ambom-pirenena ny fitiava-tanindrazana izay hita sy ny fihavanana ny soatoavana malagasy izany rehetrarehetra izany dia hita teo androany tsy hijanona amin'izao fotsiny fa mbola betsaka no avy satria izao ny fotoana ahafahan'ny malagasy mitondra mandray an-tanana ny hoaviny ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena. Naneo ny fahavononany manokana manoloana izany ireo diaspora ireo amin'ny alalan'ny fanolorana sosikevitra entina hampandrosoana ny Madagasikara. Tena politika tokoa ary mahafinaritra ny fisian'ny raha manahaka an'izao mba ahafahan'ny diaspora mandray anjara mivantana na ankolaka amin'ny fiainam-pirenena Madagasikara. Misy ny débat, misy ny fifanankalozana fa ny fangatahana sy faniriana dia mba ho tonga any Madagasikara ny hevitra rehetra ny adiana teto. Dia samy maneho ny heviny tsirairay amin'ny fomba fijery rehetrarehetra hoe inona ny azo aroso, inona ny azo hoentina dia tena nafinaritra tokoa satria misy ny tanora, misy ny salantsalany, misy koa ny efa antitra manana traikefa samy nanome ny heviny avokoa ary tena mizarazara le hevitra fa rehefa naravina ho ray le izy dia misy votoantany lehibe hoe betsaka tokoa ny zavatra azo entinay diaspora ato Lyon ampandrosoana ny firenena malagasy zany dia efa nofehezina le izy zany dia ampitaina amintsika hoe ohatrohatry ahoana ny sosikevitra nivoaka maro dia maro tato fa hita hoe ampy ampandrosoana ny fidolana fanjakana malagasy. Tonga nanatrika izao fionana izao avokoa ny diaspora malagasy avy any Paris, Montpellier sy ny manodidina. Fionana izay savaranonando ihany fa ho tohizana trany raha ny fanazavana. Fa azo ataony mampifanaraka ny fivoaran'ny soratra amin'ny fivoaran'ny toetra ny andro amin'ny izao fotoana izao azo lazaina ho manany ny toerany ny soratra malagasy hoy avy ao amin'ny avatsa UPM. Fanadiny miantarandriana. Soratra sy ny asa soratra miteraka resabe eny anivon'ny fiarahamonina ny fivoarany manoloana ny fanatontoloana. Maro ny manainy mety fahaverezan'ny lanjan'ny soratra malagasy ankehitriny raha ny faneho-kevitry ny olon-tsotra. Ho an'ny mpisehatra amin'ny soratra tsy mitombina ny filazana fa ny hemotra ny soratra sy ny tontolony eto amintsika. Afaka mifanaraka amin'ny fivoaran'ny fiarahamonina izany raha ny fanazavana. Misy fivoarany na ny eo amin'ny fomba fanoratra na eo amin'ny toe-tsain'ny mpanoratra ary raha teo ilay tenin'ny rado dia tsy mivoana mihitsy hoe ny zavamisy ao amin'ny fiarahamonina ozy dia zavamisy fa mpanoratra maripana manondro ny hafanana. Raha miteny mpanoratra hoe
misy an'izao dia mafanafana zay ao anatin'ilay fiarahamonina. Raha miteny mpanoratra hoe misy an'izao dia antoniny, raha miteny dia mangatsiatsiaka. Dia ny dikan'izay zany ny aisoratra dia taratra ny zava-misy ao anatina fiarahamonina iray. Rehefa matoritory daholo ny rehetra, matoritory ny toe-karena ohatra, matoritory ny fiarahamonina fa tsy te hihetsika, dia mangatsiatsiaka koa ilay mpanoratra. Dikan'izay zany ny zava-misy ankehitriny dia maika mampiroborobo ny aisoratra. Ny fanafoezan-teny no isan'ny antony mahavery ny fahaiza-manoratra, voakasika indrindra amin'izany ny tanora. Teboka fampivoarana tokony ho atao raha ny fanazavana ny fanamafisana ny fampianarana sy fampiofanana eny amin'ny sekoly amin'ny teny sy soratra malagasy. Fanandray anjara tamin'ny famboleka-kazo ihany koa ny mpiambana ao anatin'ny antoko malagasy sy miaramiainga ao Antsiranana sy Mahajanga ny farany herinandro teo. Fiombonan-kevitra amin'ny tanjona napetraka ny filohan'ny Repoblika izany ka eto Andratsilavo. Akasia misy efazato fototra noho ny volen'ireo mpikambana ao amin'ny antoko malagasy miaramiainga ao Antsiranana sy ireo fikambanana miarady amin'ny Andry Rajoelina ny farany herinandro teo. Ho fandraisana anjara amin'ny famerenana ny Madagasikara ho nosy maitso ary ho fiombonan-kevitra amin'ny filohan'ny Repoblika izay nilaza fa tokony isy velaran-tany hatrany amin'ny 400 hektara voavoly azo isan-taona eto amintsika. Tsy mijanona amin'ny fambolena fotsiny ihany, tsy maintsy hisy ny fanaraha-maso. Nanamafy ny fanohanana ny vina napetraka ny filohan'ny Repoblika ihany koa ny ao Mahajanga ary nanamafy fa tsy maintsy hisy ny fanaraha-maso ny azo novolena. Izy ireo izay namboly azo hatrany amin'ny 500 fototra ny farany herinandro teo. Iezaka zahay aoriana zao famboleka-kazo zao dia ikarama olona mihitsy zay anara-maso akaiky isoroka sy anadio an'le toerana misy zanakazo nivolenay mba ho voara-maso akaiky le zavatra nambolena fa hitatsika ny olana hatramin'izay satria misy tsy hodina tsy fantatra zany fa hatrany amin'ny tena mbola tany amin'ny EPP efa namboly azo kanefa tsy hita izy ireny hatramin'izao ka manomboka izao zany dia asina suivi zany le fambolena zanakazo izay MMM dia anokana mihitsy karama olona anadio sy anara-maso akaiky ny azo izay nivolenay. Zava-dehibe ho an'ny firenena ny famboleka-kazo. Zava-dehibe ihany koa ny fanaraha-maso sy ny fikarakarana ireny azo novolena ireny mba tsy ho verimaina ny ezaka natao ary isy fiantraikany amin'ny hoavin'ny firenena. Tontolon'ny fanatanjahantena taranja baolina kitra vao antso itsara ny fiadiana tompon-daka eran-tany sokajy vehivavy izay toto-tsaina any Frantsa ilay mpitsara malagasy iray Henri Florian. Ho tontotsaina any Frantsa ny fahafiton'ny volana Jona hatramin'ny fahafiton'ny volana Jolay ho avy izao ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra eo amin'ny sokajy zazavavy. Isan'ireo mpitsara voafidin'ny FIFA hitsara ny lalao famaranana ao anatin'ity fifanitsarana ity ilay mpitsara malagasy Rakotozafinoro Lidvine tovavy avy any Ambanja. Fa ny teliny amin'izao ity teratany malagasy mpitsara baolina kitra ity no voafidy hitsara ny lalao iraisam-pirenena maneran-tany tahaka izao. Tombony sy voninahitra ho antsika malagasy indrindra fa ny mpitsara vehivavy ny fahitana mpitsara malagasy hitsara ny lalao iraisam-pirenena tahaka izao. Izay mivadiantsika maresaka iraisam-pirenena dia nametra-pialana ny ministry ny raham-bahiny iraniana ny alatsinainy teo tamin'ny alalan'ny Instagram. Tao anatin'izany no nametrahany fialan-tsiny ho amin'ny vahoaka iraniana. Fanandina. Mohammad Javad Zarif, ministry ny raham-bahiny iraniana, nisahana ny fifanarana iraisam-pirenena ara-nukleara nanomboka tamin'ny taona 2024. Nanambara tamin'ny tambazotra Instagram ny fametraha-pialany tsy isana intsony ny asany ankehitriny izy. Ialako itsiny indrindra ny tsy fahafako manohy ny asako intsony ankehitriny, indrindra ny tsy fahatomombanana izay nisy nandritra ny nahateo am-perinasy, hoy ny fanambarany. Makasitraka ny vahoaka iraniana ihany koa ao sy ny mpitondra izay nanao ny ainy tsy ho zavatra nandritra izay 7 volana izay, ho iatrany izy. Fanambarana izay tampoka tamin'ny rehetra rehefa voamarina avy amin'ny loharanom-baovao ofisialy ka azo antoka ihany koa ny fankatoavany filoha iraniana Hassan Rouhani izany. Isan'ny tanan-draikitra lehibe teo amin'ny fifampiresana sy fandravonana ny fifanarana tamin'ny taona 2024 ara-nukleara iraniana izy, saingy isan'ny voatonona tamin'ny raharaha tsy mazavazava ihany koa tao anatin'izany nandritra ny fitoriana nataon'ny filoha Donald Trump tamin'ny volana May 2024 izay mbola nahatonga ny fanasaziana ny firenena islamika. Voakena matetika i Mohammad Javad Zarif tao anatiny ny herinandro farany ny tantanany iny izay mbola mahakasika ny fifanarana nukleara izay hatrany noho ny tsy fisian'ny vokatra azo tsapahin-tanana.
Iverenantsika ny vaovao songadina tamin'ity alina ity dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany fametrahana ny antota taratasy filatsahako vidiana solomamoaka izay ho tanterana ny fa7 ny volana May ho avy izao. Vinavinaina ho vita ao anatin'ny 40 andro ny fanamboaran-dalana etsy amin'ny arety 30 miazo ny vatobe 67 hectara raha nambarany tompon'andraikitry ny fanamboarana. Ny ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy ny tompona antoko izany. Tizay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity sorana ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavao. La vache qui rit. Narainao teo ny vaovao miaraka mila. La vache qui rit. Au final, tu as tout le loin du nao.